Salama daholo tsika eo, faly miarahaba antsika amin'izao andro alahady atoandro mafana dia mafana. Aty aminay moa rehefa mahatratra 22 degré zany dia manomboka mafana zany ny andro, ary faly ihany mifampizara aminareo hoe manomboka mafana dia mba ohatran'ny mba beau gosse zany le ry sœur Azizy, ary manao izay metimety mihitsy mba ho hanomboka mba tsaratsara amin'izay no mihaona aminareo fa tsy le be volombava teo intsony. Faly miarahaba anao nga Rasamy, any amin'ny 4h05 any ny fahitako an'ity zavatra ity. Andrano an! Rasamy izany dia zandry kely, ary zandry kely mahafatra-po izany an! Zanak'olona tsara taiza ary mahafinaritra, manaja ray aman-dreny, manaja tonton, na dia efa ela ary izy nitsita. Miarahaba antsika satria tsika androany izany dia hiresaka momba ny Nosy Sakatia. Tsara ny mampatsiahy fa anisan'ny tena niediako lavitra, niediako lalina moa izany e, niediako lalina mihitsy, ary tiako ho fantatrareo fa, ary ampatsiahiviko an, tiako ho fantatrareo hoe Pierre Roldera, minisitry ny Aménagement de territoire, tamin'ny 2 taona lasa angamba izay, na 3 taona lasa. Tena nataoko tena hoe ady, tena hoe ady, combat ouvert angamba raha izay no itenenana azy, na hoe guerre ouverte, malgré izay mety hoe fifanarahanay sy ny karazany fifanarahana izany, dia taloha izy fifankalalana izany no tiako tenenina, taloha izy rehefa sabotsy dia mandalo any amiko misakafo, tsy maintsy anaovana voanjobory sy henakisoa izy, tsy maintsy anaovana trondro, izany anisan'ny sakafo tena tiany i Olodery izany, ary tamin'izy mbola tsy netinety moa tamin'izany andro izany dia tsy maintsy mandalo izy ny sabotsy noho ny antony maro samihafa, entre autres an'izany ny hoe misakafo, mitondra ry zanany any amin'ny piscine izahay mianakavy, tahaka izany. Fa izao, tsy nanakana an'ahy izany nilaza hoe Andriamatoa Olodery, ary nilaza ampahibemaso, tsy mety io zavatra ataonao io, ary nahitrikitriky tamin'i Andriamatoa Andry Rajoelina. Manana échange porofon'izany aho, afaka manaporofo anareo an'izany hoe tsy mety io zavatra ataon'i Pierre Olodery io, satria mahalala aho fa misy manao accaparement na hoe mivarotra ny nosy Sakatia. Vazaha izy tamin'izany. Tapitra amidin'io vazaha io daholo izany iny nosy manodidididina ny nosy be iny. Dia tena nataoko combat mihitsy izy io, tena militer tamin'io mihitsy aho. Rehefa voatsoka moa izany, rehefa limogé Andriamatoa Pierre Roudera dia mba nieritreritra hoe vita ilay izy, ho vita. Fa saingy izao, tsy, ahoana moa filaza izany, tsy nalaza akory ny ravina nihinanana hoy ny teny gasy, dia vao nahita aho hoe i Varira no minisitry ny aménagement de territoire, tonga dia hoy za maty an-tanindrazako, maty aho basin-janako. Ho avy indray le 11 arivo. Satria varira de 11 arivo no mibaiko azy, ohatran'ny ficelle, ohatran'ireny le celui qui tire les ficelles derrière zany, Ingahy Pablo zany io. Ary varira farany tena atao hoe mahatahotra fadiranovana amin'i Pablo. Azonareo zany, tena mahatahotra fadiranovana. Satria ny tena marina, amintsika miteny hoe tao anatin'ny hoe asa angamba 10 taona zay, tsy mi-existe zany varira zany raha tsy misy tapitra ny natao, tsy ahoana reo filaza zany hoe ny ze mba ampo-pony rehetrarehetra nasitriny any am-paosy sy izay mba mety hoe voninahitra mety nananany nataony any ambany faladia, fa dia tena lolovin'ny Pablo ohatra milalao kanety varira. Any nokana ny ditra ary. Olona zaza hendry tery anananana tsy avelona fa hendry varira iny taloha an. Fa dia iny dia ny tsara mpanambadiana. Naman'ny zanany nalainy vady. Mahamenatra anie zany re olona e! Mahamenatra zany, isaky ny mandeha nefa j'ai le sang bleu, à gauche j'ai le sang bleu, à droite farany leo ihany ny olona hoe inona ary ty sang bleu tenenin'lery ty foana, nefa rehefa atao ny analyse toa ovy lery, tsy mahandrina azy. Ahoana ary ty sang bleu ty? Tsy ao anatin'ny taizana indrindra zany hoe olona andeha hisara-panambadiana zany. D'autant plus hoe scandale le izy hoe zanaky ny naman'ny zanakao no iarahanao. De ahoana ozy izy le zanakao par rapport am'izany? De ahoana ozy ny fiaraha-monina, de ahoana ozy ny vadinao? Sa hoe rehefa rivarira manao de ohatrany tsy de misy olana loatra fa zao? Tonga teo amin'ny ministera varira. Io za maty abasin-janako fa vitain'ny ery daholo ny zavatra rehetra. Miala variry de tonga indray ny avy aty. Satria fantako fa i Andry Rajoelina tsy tena amin'i Pablo mihitsy. Hanaraka fotsiny. Projet koa moa misy rahateo. De le filoham-pirenena mihitsy ny exposé devant, mi-s'exposer mihitsy satria tellement mafy loatra. Mafy loatra le fakam-panahin'le tena te hanan-karena e. Mafy loatra le fakam-panahy sy le fireharehana, le fifaninanana ao anatin'le vola e. Mahare aho fa na fijangajangana ary anie hono hifaninanana ao ambadika ao e. Hifaninanana. Ary eo ambadika eo misy an'izany hoe tandremo fa ny zanak'i anona iny an. Maty amin'iny an. Tandremo fa ny anona iny an. Mihinana tandrokirarony amin'iny an. Zany ny zavatra iainana ao anatin'le fiainam-pirenena. Rehefa tonga zany le ry tonga de maty abasin-janaka. Sanaparaty e. Aty amin'ny côté fanjakana aloha zany no resahako. Avy eo amin'ny resaka amintsika vahoaka hoe ahoana no tokony atao, inona no tokony atao. Zao le izy an. Avy aiza moa no nitomboan'ny hoe fady ova? Tsisy mahalala an'izay an. Tsisy mahalala an'izay hoe avy aiza fa vitsy angamba raha tena hoe tena azo isaina amin'ny ratsan-tanana no mahalala an'izany atao hoe fady ova zany. Hoe avy aiza. Izao ny zavatra teneniko anareo. Inona moa no nahatonga ny nosy Mayotte voatery tsy maintsy namidy tamin'ny frantsay tamin'ny vola ohatrinona? Jereo kely ny tantaran'i Mayotte a. Fa nisy hatrany amin'ny hoe hanafihana amin'izany nosy Mayotte izany. Niainga avy any Antananarivo, ny Hova zany, ny Merina zany, ny Ambaniandro zany. Zao manko le izy. Hoy Ingahy Ratsiraka tamin'ny rehefa namaly izy ny 10 août. Tadidio tsara hozy izy fa ny déclaration de guerre ny an'ny filoham-pirenena. Fa raha resaka fandaminana anatiny dia an'ny Premier ministre. Tsara ho fantatritsika fa tamin'ny andron'ny fanjakana Andriana, ny fifandraisana amin'ny vahoaka sy ny fifampiresahana amin'ny vahoaka dia iny no anjaran'ny Andriana, ny mpanjaka zany. Fa ny mpanjaka dia tsy navela hitady vola. Fa rehefa misy zavatra atao ka ohatra hoe mety mahitana vola na ahitana vokatra amboniny hanalehibiazana ny fanjakana dia mijoro eo ny mpanjaka mi-cautionner an'ilay izy. Fa ato ambadik'izay zavatra izay misy mpanolotsaina hova maromaro. Ao ny tsy mahafotsy, ao ny tsy miamboho lahy. Tam'izany andro zany misy telo izy fa lefa telo aleo tsy tononina. Fa ny natokisan'ny mpanjaka dia ny mainty enireny. Aleo ny mifampiresaka amindreo, de amindreo mandalo ny kozy ary reo no tena manana ny secret. Fa ny resaka hoe andao tsika hanafika ny fanjakana Sakalava de miainga avy any amin'ny ketriky ny ova, mi-convaincre amin'ny mpanjaka, de bataina fotsiny le mpanjaka hoe andao amin'ny alalan'ny fihavanana, fanambadiana, ka mena vierge ianao mbola tanora Sakalava na ohatran'izany, dia mihavana amin'ny Sakalava tsika, mena be na boeny, ohatran'izany, ohatrohatran'izany ny fandehany. Fa tato ambadika ny hafetsena miaraka am'izay dia ny fangalarana tanin'olona, fanalehibiazana ny ambaindain'le fahefana sy le fanjakana zany amin'ny alalan'ny fangalarana ny tanin'olona. Ary io zavatra mitranga fangalarana tanin'olona io tsy voatery fantatra ilay mpanjaka ary ambony ary, fa zalahy le mitsandrahaka amin'ny tompo menakely sy ny reny koa solo-tenany andriny reny marina. Fa rehefa miainga avy ary de hoy ny mpanjaka dia mangamangana ny zanak'olona, ary tsy vitan'ny mangamangana ny zanak'olona fa ny tany manaraka. Nisy foana zany ny conflit, ataoko survol vetivety zany a, entre ny Ambaniandro sy ny Sakalava amin'ny resaka fangalarana tany io. Ary ny tena grave ao anatin'izay de zao, hoy ny olobe zay, grave anatin'le tantarany zanako izy de zao: zalahy o avao izy manisa vola any an-tranony, fa le vata miaramila efa tam'izany a, le vata miaramila no ampiasain-dralahy. Ary ny encadrement ny vata reo vata miaramila reo matetika dia mainty an'ireny, ary tena mahay miady le mainty an'ireny ozy izy. Zany hoe le ova zany tsy vitan'ny manambaka andriny izy atao ambadika ato hoe analehibiazana amin'ny fanjakana ny ranomasina ny valam-pariako, fa mbola ambakainy koa le tafika atao ampovoany ato hoe zay mibaiko de any. Iza moa manao an'izany am'izao fotoana zao? Izy no mibaiko ny tafika am'izao fotoana zao, de mba avaiza le olo indreny ova? De lasa le fanjakana andrina mipotika ao ambadika ao. Za tsy miteny hoe Andry Rajoelina andrina, fa ho azavaiko io rehefa avy eo. Tsy maintsy averina ny tantara mba hampazava tsara le zavatra mitranga, hoe na ianao miaramila vata miaramila io ara de ambakain'ny olona fotsiny satria nofo ampiasain'ny olona fotsiny atao fitadiavan-karena. Efa tamin'ny andron'ny fanjakana andrina no nisy an'izany hoe eto ampovoany eto le ova, de eto ambony eto le mpanjaka, de samy ambakainy eo daholo izy mianakavy, de izy no mizaka sy mitatavana ny harena. Harena anie zany harenan'ilay Arivony zany e! Raha mbola nisy mariazy ngeda be sy ny tena hoe matretre tamin'ny mariazin'ny tantaran'ny fanjakana andrina tamin'izany andro, dia ny mariazin'ny zanak'i Rainilay Arivony. Mariazy anie zany natao tany Ambohibao zany e, karazana toaka, karazany firy. Nisy zany. Zany hoe mbola tsy afaka ao anatin'le ziogan'ny Rainilay Arivony zany tsika am'izao fotoana zao, ao anatin'le hoe avy any am'le ozona nataon'ny Sakalava hoe fady ova. Izy tsy niteny hoe fady andriana, fady ova ozy. Satria rehefa nanana zava-tsara zany tam'izany andro zany ny tenako de zay zao ny fiavianay, ay tsika samy tsika kay ozy izy. Ozy le olobe, de niraisiny ny tanako, zanako ianao manomboka androany ozy. Gaga daholo ny olona hoe ah! Eo voatery eo am'izay izy vao manazava ny tantara. Ny tiako lazaina zany eo anatin'izany de hoe isika mianakavy no ampiadin'ny olona vitsy, fa tsisy tonga saina na ireto bodegy reto ary hoe tsika moa zany le ty zany hoe ary zao tadio a ny ankabeazan'ny ery an'le vata maramila ery ambanimbany ery ne le makeny reny na avy any amy faritra de tsy mba mieritreritra atsika moa zany le ty mainty de ambakain'reto olo reto foana, de bandy ohatrany fotsifotsy, ohatrany tsara, ohatrany hoe tena hoe vazaha zany le ry ohatran'izany, de le ry zany tena le ry nefa vao fialahana tamaina mety tonga de vita zany reny le avony zany ne sady fohy no tsy mamely e paix à son âme. Fisalama ogo mihaja ny akanjo avy any Angleterre any na vola misiko na mpanjaka raha tsy mihaingo noho izy totra ny etsika io e. Ga i Andry Rajoelina mavoany Mamy Ravatomanga raha ohatra hoe resaka fihetsiketsehana. Za tsy miteny hoe zao na izao a. Efa tam'izany io zavatra io no nisy zany, de tsy tonga saina zany hoe tsy mba misy mi-se référer amy tantara hoe ary tsika resaka lavy reto hoe ataon'reto mihinana tady kiraro foana zany efa hatramy tantara mihitsy e. Nitsoka hatrany Comore ny fanjakana, une partie amy fanjakana Sakalava. Mbola nenjehan-dralahy, voaterin-dralahy, voatery namidy Mayotte. Misy mpanjaka malagasy ne tany e, mpanjaka Sakalava. Mayotte ane any gasy e. Tsy voandroany io zavatra io fa efa tanana efa zatra mitsotra, efa ao anatin'ny ADN ny reo no mipingapinga sy maka fananan'olona. Za tsy miteny hoe Mamy Ravatomanga fa i Pablo no teneniko. Aleo azava. Mamy Ravatomanga sy Pablo Escobar samy hafa mihitsy zany. Efa ao anatin'ny raha Pablo Escobar ny ino izy teo ny any tanana zatra mitsotro zany totakely zany. Hitanareo an, taloha zany tany amin'ny taona 1970 tany de tsy afeniko, tsy mahamenatra amy tantara zany satria ny olona tsy voatery hoe hendry daholo na mitovy ara vita zany. Nisy rahalahiko zay a tamy premier lit amy mamako, paix à son âme, ma mère. Hitanareo ny ohatran'ny zanaky ny divorcé rehetrarehetra, matetika ireny ankizy ireny voadona. Ary le ry faralahy le ry. De zao, le ry beau gosse a, tsobolo mariranrirana ohatran'ny Alain Delon zay le ry tam'izany. Beau gosse mihitsy bandy io, zarazara izy zany. Mamy ny anaran'io. Fa za ndray zany tsy nandray an-drareo ohatrany hoe mpiray tampo mihitsy satria za zany entin'le hoe zanak'le vaovao koa de miavona koa zany e. Fa tsy de mifandray firy zany zay. Fa le ry zany naditry le ry, naditry le ry. Mipetraka tao aminay zany, fokarongony le ry, fokarongony. Mety zany koa angamba mety hoe tsy nanaovako zany hoe fokarongony na fokamory zany na hoe nahatonga anahako hoe halako zany totakely. Ry mangalatry le ry, mamaky tranon'olo le ry, maditry le ry zany e. Avotana foana satria nisy havanay zay tam'izany tao amin'ny commissaire tao amy polisy tao, commissaire Edmond, fa maty moa izy. Avotana foana le ry zany. Farany le ry tena nidoboka nigadra. De zao ny zavatra teneniko anareo satria vao miteny zany ny fianakaviana hoe: "Mami, totakely ve? Totakely iny. Mami, totakely iny." Tsy ve zany mami, mamy zany, mami moa samy mamy fiantsoana azy taloha, atao mami ka, mami. Hitanareo am'izany hoe tsy mifandray mihitsy zany zay, tsy mifankahazo. Longueur d'onde izy totakely. De mivoaka avy any am-pigadrana lery. Tonga mamanay aloha zany de tonga de tsy nandray azy mihitsy. Tsy mety zany ozy mamanay fa ny ankizy koa fa lehibe ka manjary andany taona de nalahelo be tam'izany, nalahelo be tena ndroa mamanay izy, de lasa nanaraka anazy avy atoriana. De zaho moa tam'izany de efa maroroka be zany aho tam'izany, tsy haiko na ara-tsaina na ara-batana. De izy zany ny akanjony zany de mivoaka avy any am-pigadrana iny. Tamy voalohany any mamanay zany nanatinaty bary ohatran'izany tam'izany satria nalahelo zanany kosany iny. Avy any lery tena valabalaka be mihitsy any, de meko an'le rideau zany reny akanjoko importation reny, satria tany am'izany any taona 70 zany tsisy efa socialisme zany taty amy 75 taty. De meko an'le rideau any kay le izy voavoaka teo, tsy niondrina akory, de namidiny lery le izy zany, de verina ndray lery afaky herinandro, iny ndray lery zany tsy haiko. De izy ihany no mitantara anahy hoe zay fianakaviana nandanako izy tsisy nandray anahy mihitsy fa totakely. Inona ny zavatra tiako tenenina am'izany? Raha ohatra zany zay le ka mami zay, mami totakely, tena hoe midy ny varavarana rehetra zany amy mami. Ary karazany hoe arahan'ny olona taimbava mihitsy izy ao anatin'le zavatra fahadisoana zany. Fa izao ny zavatra tiako lazaina anareo zany, tsy ho antsika Malagasy. Am'izao fotoana zao, amy taona 2025, ny olona totakely no anokafam-baravarana sy velarana tapis rouge. Zay no nasahiko hoe misany tantaranareo an'izany, tena presque secret de famille zany. Fa tena gaga ianao ary tonga saina ianao hoe ny totakely indray no omena voninahitra am'izao fotoana izao. Tany amin'ny taona 70 nefa efa mba tonga tam'izany tsika hoe tsy azina tanteraka mihitsy zany totakely zany, n'aiza n'aiza alehany midy ny varavarana. Fa antsika Malagasy, ny totakely indray no maso, n'aiza n'aiza andanan'ny totakely ao Madagasikara de misokatra ny varavarana hatrany amin'ny palais présidentiel. Mba azonareo an-tsaina ve zany hoe ahoana zany tsika mianakavy ty? On est des timbrés, à la fois des ivraies qu'on tolère et on accepte que tel en face de nous est un escroc, un voleur notoire, et on s'écrase, on accepte, on l'honore, on l'adore. C'est vraiment incroyable, inconcevable. Tena grave anie zany. Manana ny taranany zany nosy sakaty zany, na ty ivelany aty na eran'ny Madagasikara. Ary zao ny zavatra teneniko anareo a, tsy nosy sakaty ihany ne nefa karakarain'ireo bandy reo hatrany Analalava any. Analalava iny koa efa nosy lava zany tiako tenenina, efa kendrikendrendry lerony, efa kendrikendrendry lerony. Tadidiko tamin'izany andro ary zay no anisan'ny tena nahatezitra anahy tamin'ny Voninahitra Jean Eugène. Kanefa ny rehefa nandeha ny fotoana, comprendre azy ihany aho, indrindraindrindra am'izao cas actuel zao. Nisy fotoana Andriamatoa Roland Ratsiraka. Nisy nosy zay nifanolan'izy mirahalahy. De hozy izy nga Jean Voninahitra Eugène hoe: "Zafady am'le fitenenana, tsy angera ty a." Narovany nosiny zany, tsy aty aminay ty zany lahy a. Ny tiako lazaina amitsika de zao: sarotiny amin'io taniny io Malagasy, ary tena sarotiny amin'ny ankitiny ozy ny olona any avaratra zay. Zao re olona, aza mena akory na di tongotra ray aza ao anatin'izany atao hoe fiarahamonina misy anareo ny totakely. Zay aloha anombohana azy. Azo omena koa na iray faladia ny totakely. Fa io tsy nosy sakaty ihany io. Manaovy nareo ankety. Analalava efa polipolin-drahalahy. Reny mody manao hoe ah samboady e anina, de tsy azoko mihitsy zany hoe eo nidira bizina an'le ry am'le samboady. Tsy fantatra intsony zany hoe hatraiza ny limite-n'ny politika idiran'ny business ao anatin'ny kaontin'ny patalohany. De reto koa am'zany dinendrina be daholo le, miala tsiny aho fa ataoko tonga de maritsy izy e. Mainty ampiakanjoana. Miala tsiny aho miteny an'izany, tena makarary zany teniko zany a. Lazaina fa raciste na tribaliste miteny an'izany. Tsy zany le izy, fa ato am'le saina no teneniko. Ato am'le saina no teneniko, rehefa nofy ianao ka vendrana ianao, manaiky ambakain'ny olona ianao, mainty ianao zay amiko. Fa tsy le volon-koditrao no fotsy na hoe mainty ianao de any, tsy any le izy, tsy fanavakavahana. Mainty lanilany ianao zany zay. Rehefa ambakain'ny totakely ianao, iny ianao ampiasain'ny totakely. De za miteny anareo a, manana porofo aho. Manana porofo aho raha misy olona manandevondevo olona, iny kapsily iny. Iny voalohany, manana porofo aho am'izany. Manandevondevo olona, mana bomanga olona, iny kapsily iny voalohany. Nefa raha misy mibomanga voalohany, kapsily ny voalohany. Vao même pas blow mibaiko fotsiny tonga de efa iny mikorapaka ohatran'iny. Tsinaina tonga de. Zay le izy. Ka sakaty sa sakan-dratsy? Tsy maintsy sakanana ny ratsy. Ajanony le sakaty, tsy sakaty intsony tsika zao. Ao anatin'ny sakan-dratsy tsika zao. Mba azonareo eritreretina ve fa ao anatin'ny une semaine ny PDP ny telo? Tsy vita akory ny ady natao tamin'ny fanapera de iny ny voasambotra. Ny filohan'ny sendika iny izy teo P adinoko, hitanareo fa be loatra. Tsy vita akory ny nga filohan'ny sendika de iny koa ny Base Toliara. Aza mipetrapetraka, aza matoritory nareo. Jereo le PDP de mba ataovy daholo, rehefa mba tsy hanao ihany. Fanoratsoratra ao ambadika io clavier io fotsiny. Ovay le PDP, jereo le PDP. Ay, zao indray zany ny tolona ozy nga Fleury. De fa iny tsika mianakavy manao an'izy. Sakaty no tsy amidy. Sady tsy amidy ny tsy ampanofana. Ovay ny PDP. Soyons dynamique. Tsy ampoizinareo akory anefa iny sary voaka iny. Raha misy amin'arivony aman-tapitrisa aman'alina iny de efa iny efa dissuasif be izy e. Raha misy fitondram-panjakana sary tahotra ho ahy io voalohany. Fa ianareo zany, isika zany atao hoe isika mihitsy e. Na ianareo tsy mahay mitolona nareo. Hitanareo vao nampitahoran'le mpivarotra tonga de fezako ohatran'iny. Nahita bodega teo nareo? Tsisy hita le bodega. Fa nareo lasa nareo miondana Ravalomanana nefa Ravalomanana vao mahita bodega tonga de efa teraka zay tsy teraka. Fa fantatry ny bodega zany. Ity vao mahita antsika ity tonga de matahotra. Ahoana le vahoaka natahotra bodega nga izy tao? Tabatabainy tsara mihitsy miaraka amin'ny manopa. Tezitra ny vahoakako. Aza variana ao ambadiky ny clavier ao fotsiny de mitendry de manana mamay vava be ery. Asehoy aloha amle PDP fa tena ao anatin'le tolona ianao. Zay le izy ka mila proactif tsika amin'ny zavatra ataontsika. Za zao tena tsy afeniko an, tamin'ny toerana iray aho niala teo an, nihazakazaka hamonjy an'ity émission ity ianao an, tokony hiverina amin'ny toerana anankiray aho zao satria tena manao fivoriana lehibe ny parti politique misy anah aty Frantsa ho hitanareo amin'ny vaovao rahariva ao fa ny olona be dia be. Tsisy an'izany hoe omena an'izao ianao tonga ao, omena an'izao ianao tonga ao, tsisy an'izany. Fa bon, tsaratsara karakara kosa aloha ry ankizy, mifandray amin'olona ianao, olona ambony daholo no mifampiresaka aminao, tsy olona tontakely ohatran'ny any Madagasikara, fatin'alika hoy ny fitenenana. Veloma tompoko, mandra-pihaona, samy ho tahin'Andriamanitra, 30 minitra katroka izay no nangatahako hanaovana an'ity fandaharana ity. Mandra-pihaona. Dikan'izany, Ataovy manomboka ny antsika Facebook aloha, ataovy manomboka amin'ny PDP anao aloha, raha tena sahy ianao. Raha tena sahy ianao ka tsy mampirisika ny hafa fotsiny any an-tanindrazana. Ndao asiana hoe tsy amidy, Nosy Sakatia. Nosy Sakatia dia eo ambany tsy amidy. Ataovy hoe mba jerena aloha. Veloma daholo tompoko, mandra-pihaona, samby ho tahian'Andriamanitra.